Fandaharana Météo ao an-tokantrano ao no tsy ara-tiana mihoatra ny arahaba ho an'ny isam-baravarana tompolahy sy tompovavy. Tsy dia misy loatra ny misongadina raha araka ny sary azo avy amin'ny zanabolana fa dia maina tanteraka ny andro eto Madagasikara, izany hoe miha-mafana isika. Manjaka tanteraka ihany koa ny zavona. Araka izany ary eo amin'ny rahampitso maraina dia maina ny andro eto Madagasikara fa hiseho izany aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina izay hitantsika aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Tolakandro indray dia hihiratra tanteraka ny lanitra izany hoe hazava be fa any Antalaha sy Analanjirofo iny ihany no hisitraka orana malefaka indrindra any amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Mahakasika ny maripana dia mbola midanika hatrany eo amin'ny rahampitso maraina izao na dia valo hatramin'ny 11 degre ny aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 17 hatramin'ny 21 degre ary mihoatra ny 19 degre celsius avokoa ny amin'ny morontsiraka andrefana. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana mafana indrindra, 35 degre celsius ho anareo izay mpila ravinahitra sy mpitsangantsangana amin'iny faritanin'i Mahajanga iny. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso ny faritr'i Paris, Milan sy Johannesburg ary Comores sy La Réunion. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi, Bangkok sy Maurice ary rahona kosa ny andro any amin'ny faritr'i Seychelles. Dia be dia be ny tsara ho fantatra mahakasika ny météo sy ny tontolony izay hitanao ao amin'ny pejy Facebook-n'ny Météo Madagasikara ka manasa anao hitsidika izany. Ny tenako kosa manome fotoana amin'ny rahampitso indray.